Toerana iray hiafahana mandraty fahalalana siantifika ny eny amin'ny observatoire astro ny akady efajoro eny tafiditra indrindra ao anatin'ny antsoina hoe fetin'ny sekoly sika amin'izao fotoana izao. Tsy vitsy amin'ireo mpianatra ny anivon'ny lise ny manatanteraka ny antsoina hoe excursion siantifika teny toerana teny. Ny astronomia dia varavarana idirana amin'ny sehatra siantifika maro. Toerana iray afantarana bebe kokoa mikasika izany eny amin'ny astro encadre fajoro raha ny fanazavana izay noetiny professeur Charles Ratifaritana. Izany ohatra hoe ety amin'ny astro dia izay moa manana teleskaopy dia matetika ny olona misy tonga ety rehefa mifanao fotoana dia rehefa alina ny andro dia mijery kintana ety izay satria ny kintana sy ny lanitra malagasy aloha ny lanitra ety amin'ny hemisphère sud dia anisan'ny faran'izay tsara indrindra mihitsy. De ohatra be dehibe ny olona liana amin'ny zavatra ohatran'izany dia manasa ny olona kosa izay hoe liana amina zavatra ohatran'izany hoe tonga ety aminay ety. Mahaliana ny maro tokoa ity toerana ity. Ny andro ny sekoly androany ohatra dia mpianatra 50 sy 30 avy amin'ny lisea Andoharano Fotsy Sabotsina Mehana ary Rabe Arivelo no nanao fitsidiana teto an-toerana izay sady fitsangatsanganana no fandratoana fahalalana na excursion scientifique. Excursion scientifique izay zany dia hoe mianatra izy hoe inona manao ana ny tontolo iainana inona dia ny globe zany manampy azy amin'izay. Le globe io dia tambazotra iraisam-pirenena izy io dia mampianatra ny ankizy momba ny zay le tontolo iainan'izay. Tena manao fandrefesana araka siantifika mihitsy hoe chiffre sy anina ireny ilay izy dia rehefa atao izay zavatra adika hoe dika inona moa izany amin'ny olona, inona moa izany mety ho vokatra izany zavatra izany raha ohatra ka hoe misy zavatra hoe misy chiffre ohatra hoe tena hoe ohatrany tsy mety ilay izy dia inona ny zavatra fipetra tokony raisiny zanak'olombelona mba hahafahana manana tany eto hoe tena mety. Ny hetsika androany moa raha tsy ahivina dia niarahana tamin'ny tambazotra globe. Ny globe izany dia fanalavana teny izy io fa sady misy sens propre sens figuré izany. Globe tsina dia fanalavana an'ilay hoe global learning and observation to benefit the environment. Raha dika amin'ny teny malagasy tsotsotra dia fianarana fandiniana ny tontolo iainana amin'ny lafiny siansa. Zay zany le globe izay. Tamin'ny 1997 tsika dia nanao signature amin'ny protocole d'accord niaraka tamin'ny gouvernement amerikana. Ny amerikana izany initiateur fotsiny fa programme mondial izy io. Avelo tsara hoe programma fa tsy projet. Samihafa manko ny antsoina hoe programma sy projet. Programma izany ny globe firenena raika ambin'ny 100 no mandray anjara anatin'izy io amin'izao fotoana izao. Dia ny eto Afrika moa izany misy 20 no manao azy. Ny tombontsoa lehibe ny idiran'i Madagasikara dia satria tsapa fa misy mialatsiny amin'ilay teny vary amin'anana misy intérêt pédagogique angezabe mihitsy ilay izy. Mora kokoa ho an'ireo mpianatra no nandray ireo fanazavana samihafa mikasika ireo resaka siantifika efa voaresaka tany an-dakilasy na ireo tepoka izay mahaliana azy ireo manokana toy ny kintana, ny planeta, ny toninandro sy ny maro hafa koa. Ny antsoina ny anona aty alalàna bebe kokoa hoe ay ve ny tontolo iainantsika tsy hoe rehefa tontolo iainana izao dia mieritreritra foana hoe rano dia hazo fa ay misy ankoatr'izay kokoa. Zaza mbola tsy teto mihitsy aho fa soavana nakaiky dia atao mahaliana ana ilay izy dia mandraindray ilay misy manazava ta tsy hoe momba an'la hydrologie sy experience dia izao mahaliana ana izay manatin'ny resaka ilay izy fa tsara ilay izy sady momba ny science scientifique resaka scientifique izany. Ho an'ny lisea Rabe Arivelo dia ireo mpianatra mpikambana ao anatin'ny club vintsy no tonga teto amin'ny astro akady efajoro androany. Misokatra ho an'ny rehetra izay manam-paniriana ny amantatra misimisy kokoa mikasika ny astronomia sy ny siansa ary ny tontolo iainana ny eto amin'ny astro, ilaina nefa ny filazana mialoha alohan'ny atongavana any an-toerana.